Yo! Billy bang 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 billy bang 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 billy bang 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 bang. Salama tompoko, manasa anao hanaraka an'ity vaovao, ty vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Salama tompoko. Nifarana ny fihaonana ny Vondrona Afrikana tany Kigali, renivohitr'i Rwanda tany. Firenena 54 no mpikambana ao. Maro ny lohahevitra voadinika tao. Andiany faha 27 ity fivoriana, toy izao ny lohahevitra nosafidiany, 2016, taona afrikana ho an'ny zon'olombelona, ny aty aza efa levona ny zo mba hiteny. Teo koa ny resaka passeport elektronika ahafahana mivezivezy malalaka eto Afrika ho an'ny fampandrosoana ara-tsosialy sy ara-ekonomika, amin'izany dia tsy mila visa intsony izany isika. Tanaty resaka ny ady amin'ny asa fampihorohoroana izay zava-doza tsy zoviana amintsika intsony, hazavaina aloha raha mbola tsy mandondona, ny fahantrana aza mbola adversaire tsy mifona. Zava-dehibe ny fampidinihan'ireo filoham-panjakana dia le rafitra mahaleotena natao mba hitsarana ireo mpitondra mihevitra ho ambony lalàna. Fitsarana manokana aty Afrika izany. Nihaona manokana koa ny filohantsika tamin'ny filohan'i Congo sy ny filohan'i Mozambika. Eh, Mamadou Awilo Avrozokus Guetta. Euh, zany hoe fiara-miasa fifanakalozana traikefa. Mandrak'androany aloha dia mbola tsy milamina ny aferana tany misy ao Soamahamanina hatreto aloha. Dia mihantona mijanona ny asa rehetra ataon'ireo sinoa amin'izany. Nilaza izany ny teo anivon'ny fanjakana, tsy ny tapa-kevitra. Tsy niato koa ny orinasa Jiuxing sady namafisin'ny ambasaderan'i Sina hoe mila hajaina ny lalàna sy fomba mampanao ny kil. Be ireo mponina eny an-toerana manohatra azy ity, indrindra ny fitrongisana ireo alana tapis. Simba ny tontolo iainana raha ireo no miongotra, voahitsaka ny tapis nefa tsy famafana tongotra. Ny tompon-tany nilaza fa nahofa ilay tany, misy mihevitra hono mantsy fa namidin-jareo izany ka lasa nizara roa ny mponina ao Soamahamanina, ny manaiky etsy ankilany, Manohatra etsy andaniny, ritra ny renirano, maloto ny kialarina ka ny mponina voatery hisotro ny rano tsy tiana. Nilaza anefa ny etsy ankilany fa hoe tsisy an'izany, hiakatra an-tanety grevy koa ny trondro niafarany. Ka araka ilay fanambarana avy eny Mahazoarivo izay nataon'ny fanjakana dia naato aloha mba hitandroana ny fandriampahalemana sy mba hilaminan'ny fiarahamonina eny an-toerana. Fa le toerana hoe Andravolobe dia nahazo permis mazava avy amin'ny ONE fa le any tetezamby tsy nahazo permis io nefa ny misy ireo alana tapis natsahatra fa misy takalony ary aloha fa toa hoe mangataka famerenam-bola ireo sinoa ireo vola efa niala sy ireo vola efa naloa tamin'ny tompon'andraiki-panjakana hoe ho averina avokoa manomboka mampiaka-peo ny kely maso satria ty orinasa Jiuxing ty manko dia iray ihany amin'ilay mpanao lalana tsara Sotrivato Voa foana Rafanja na makatsy na makato. Ka inona no hevitra amin'izao? Sa ho fefena ala na tapis ireo lalam-baovao? Ny mpanao gazety miara-manonja tsy navela hitsofoka tao. Voasivana ohatry ny volamena ze makao. Aleo rangamba hoe samy afaka zany a! Satria efa misy sinoa anakiroa koa any a! Hoe mpanao itony bombe artisanal ry zalahy. Sy malagasy valo mianadahy. Vehivavy ny ray, nalefa eny Antanimora izy. Avy dia nalefa eny Tsiafahy kosa ny sisa. Ty dia toy an'ny fipoahana tamin'ny 26 zay tsy grenady fa bomba artisanal mintsy. Raha tratra ry zareo, zay ataoko hoe eo ihany. Fa hoe iza no naniraka azy ireo hanao izany? Nahoana no tsy maintsy asiana foana ny rà mandriaka? Misy ve sa tsia ny ambadika politika? Ya, samy mandinika isika e! Mbola tsy tafavoaka ny ala fa za misioka e! Hum, zany ara ny doka e! Voiture connectée. Wi-Fi disponible dans tout l'habitacle jusqu'à 10 utilisateurs détectés. Créez votre réseau Wi-Fi partout où vous êtes avec la Wingle by Telma à partir de 0 arrière. Rendez-vous en Telma Shop. La 4G by Telma, plus de 50 villes couvertes dès maintenant. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Ya, vita ndray iny rankizy ny BPC, nisy tena zandry kely, nisy efa zoky be, nikotrana mafy ny saina, lasa boky be, ny vokatra mety hivoaka amin'ny faran'ny volana juillet. Nisy nilaza fa mora tsy de nahita olana, nisy sahirana tanaty kajy sy ny ohabolana, fa misy foana ny taranja atao fakana isa kay, EPS zay. Nanotrona ny ray aman-dreny, nisy tonga tsy tapaka, aleo arahana ihany aloha sao de tsy afaka, tokony mba BPC foana lesy isan'andro, amizay zay laoka tiany foana no voahandro. 61 taona no zokiny indrindra, ho eny amin'ny lycée ihany dadabe raha mifindra, ohatra goavana ho anareo izao rankizy, amporisika hianatra fa rapapa aza tsy kivy. 7 taona kosa no faran'ny zandriny, da maika loatra kosa ka fa inona no tsy andriny, ny habean'ny loha tsy ohatrin'ny ny habean'ny sandriny eto a! Amen! Ho afaka beps ianao rasefo a! Ty fanoranana harena ty aloha tena mampiaiky ze tsy manao an'izany ndray ngamba zao no taraiky rehefa zava-tsarobidy miondrana daholo ne isan'izany ry be lamosina miadam-pandeha sokatra 260 ndray no tratra teny Ivato iray volana sy tapany indroa zay no nisy tratra saika andeha tamin'ny sidina Kenya Airways mbola tsy tortue ninja aloha ka dia tsy afaka mankaiza. Nisy valizy roa nampiahiahy, voatilin'ny scanner izy 260 mianadahy. Zavatra hafa ondrana makany indray rangahy, ohatra hoe ireo problème manery amin'i Mada. Ny fiangonana dia toerana mahasarika olona tokoa, na ireo mbola mikasa na izay efa niova fo. Tsisy ny lafatra moa, fa mpanota avokoa, fa misy fotsiny ireo izay mety manota kokoa. Voasarika ary ireto lehilahy anankiroa. Hoendaosika roalahy vao maraina amin'ny roa. Tsy hitsofoka amin'ny vavahady fa hisaoty amin'ny tamboho. Tonga dia mianika roa amin'ny faratapony eroa. Hangalatra lakolosy kay ry lerony. Ka satria avy eo dia tratra nitondra gony. Tany Soavinarivo, teny Manjakandriana. Mandeha mafy be mihitsy iny bizina ray iny. Tonga hatramin'ny 80 tapitrisa ariary kosa ny fakan'ireo mpandray azy an'itony lakolosy. Ny deba tsy miresaka raha tsy le taratasy. Fa mandefa bandy foana refa anao ny asa ratsy. Iza le mpandray azy tony? Tena mbola tsy fantatra, tsy refa lakolosy nefa de misy mpangalatra fa le misy hoe RF fa ny tena angalariny Repiblika Fransezy marika famantarana. Gaga ny rehetra hein, tranga lela raha vao nahafantatra ny fisian'i Abela, tsy le razoky amin'ny baiboly zay novonoin-kaina nefa irina ho faty ihany fa mampanaintaina. I Abela dia rivodoza fa tsy inona akory. Tany amin'ny ranomasimbe Indiana no niforona. Efa miha-mihena hono ny tanjany fa hitondra orana be any avaratra atsinanana. Tamin'ny 71 raha tsiahivina vetivety no nisy rivodoza antsoina hoe Odette, hoe ririnina jolay dia mbola misy izany foana hatramin'ny rivodoza aza efa tsy hainy intsony izay ataony. Asa fampihorohoroana tany Nice izay nataona lehilahy nilaza fa islamiste dia nahafatesana teratanintsika koa satria any France any raha gasy aloha dia misy vehivavy iray no maty taorian'ny ratra nahazo azy mipetraka tao Mahamasina izy teratany malagasy manan-janaka roa izy manambady 12 taona izy izay no tany an-dafy voalazan'ireo akaiky azy f'olona faly lalandava izy tsotra sy mifandray amin'ireo gasy any Nice. Ka reo mpampihorohoro nga moa i Rara tô fahavalo dol zay tsy mety am sain ry zalah. Misy olona maivandoha fa aoka aloha hazava sao lasa tahotra am musulman be volombava, ny musulman sy ny islamiste samy hafa sao vao mahita mirebareba de mihafahafa. Finoana tsy an'olon-tokana firaisam-pirenena ka leo mandinika tsara aloha vao miteny hoe za ty ve mba mendrika tokoa raha jerena alohan'ny hitsara ny hafa mandinilo tena. Ralou a, tena reveko be le zavatra ataon'lah tena tena milay be lesy tena maka an'lah lesy zay lesy zay lesy zay lesy eo 67 mijery an'lah foana isaka alahady zay alohan'ny vocal to de lah aloha no jerena indrindra le farany indrindra le farany ataon'lah teo le hoe le hoe raha te hanampy anay ataovy bebe mipelaka to de revenio raka daholo olo tao amin'iny izy alohan'lah tonga de lah milay lesy lah ralou bo tena milay le zavatra ataon'lah ralou bo. Oka marina e! Oka marina e! De misaotra ny zoky Xta tamle feon-kira, Tax Ratsimba, sur. De misaotra an'i Telma mazava ho azy raha te hanampim-bava anay. Misaotra e! Bili bang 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 bili bang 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 bili bang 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 bang. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka an'ity vavao, ty vavao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira. tsy mitanila. Misaotra tompoko. Mankasitraka.